Diafani miarabatsika manaraka sasany teo misy Madagasikara amin'izao hoany alakamisy izao. Atao anatin'ny fandarana manokana isika fandarana izay mifantoka manontolo amin'ny lafiny politika izany moa teny ny toerana misy eto amin'ny firenena antrano vahintsika mety alina ity ary misy olona mavoaka na olobe andoy mila monjy andeha sy filoberigara. Miarahabanao namananjaka ary miarahabany vahoaka malagasy rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao, singaniko manokana ny vahoaka avy any amin'ny faritra Androy, miarahabanareo. Tongava dia mivendry avy hatrany resantsika raha metram-panontaniana ny mpanaraka avao hatramako ho an'ny zavatra teto amin'ny firenena ny amin'ny hoe soaranadio nareo sombavoaka fanohana ny fitondrana vokanareo a omaly matolo a tao amin'ny fanotaona misy ary miatrika ny mpanao gazety mitondra ny fahitanareo a ny toetra rehefa manokana eto amin'ny sehatry ny fandaranoa ahoana ny fahitanao izay fifarany toetra ray eto amin'ny firenena izay a tako angamba ny filazana fa hoe nangina tanteraka ny solombavam-bahoaka maro anisa izay manohana ny fitondrana dia azo heverina fa raha ny tena marina dia nisy ihany ny fanehoana sy ny fanambarana izay nataonay any amin'ny faritra sy ny distrika izay misy an'ireny solombavam-bahoaka ireny. Fa ny fomba fanehoana azy angamba no nampiavaka azy amin'ireto namanay vitsianisa izay hita eny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo me. Milazan'izany aho satria ny lalam-pifidianana dia mazava ho azy fa ny ainga tao amin'ny antenimiera-pirenena no nahatonga ny disadisa sy ny olana. Ka rehefa nahavita ny adidiny izay solombavam-bahoaka dia heverinay fa manana ny rafitra maro samihafa ny eto amin'ny firenena sy ny fanjakana ka tsy hijabaka amin'izay fahefana anjaran'ny sasany a zahay avy aty amin'ny antenimiera-pirenena na izahay solombavam-bahoaka izay maro anisa tao anatin'izany antenimiera-pirenena zany. Ka marina ny filazana raha ohatra ka tsy hita zahay nandritra n'ireo fotoanareo satria niandry tanteraka an'izay fahefana mpanjakana eto amin'ny firenena zay, satria raha vao niala tao amin'ny antenimiera-pirenena dia mandalo any amin'ny antenimerandolona iny lalàna niteraka disadisa iny dia nankany amin'ny ACC dia nivoaka moa ny didin'ny ACC dia mbola hita ihany zany ireo namana solombavam-bahoaka vitsianisa ireo zay zavatra notakiny hatramin'ny voalohany dia raha jerena iny fanapaha-kevitra navoaka ny ACC iny dia efa voahilika tao ireny rehetra ireny, efa mbola mitohy ihany zany zavatra tao dia zany no heverinay fa arary ny tsihitsiny zahay raha ny joro sy nitsangana ny vondrona parlementaira maro anisa satria tsy ny vitsy anisa ny tokony hanao izay tiany hatao eto amin'ny firenena, satria tany demokratika ny eto amin'ny firenentsika dia rehefa heverinay fa resy tao amin'izany lapany antenimiera-pirenena zany ireo namana ireo dia sendaotra izy satria tsy mahazaka an'izay faharesena zay dia heverinay hoe ireo no manana ny fo mety tsy mahazaka satria ny olombelona tsy natao hitovy dia mety tsy mahazaka ny faharesenareo dia nitarika azy hitaona vahoaka eny an-dalambe. Ka ny fanaovany an'izay tsy hanaovanay izay solombavam-bahoaka maro anisa hoe rehefa nitarika olona eny amin'ny kianjan'ny trésumé reto namanay reto dia ndeha ihany koa zahay hamory vahoaka na hanao an'izay. Zay zavatra zay dia hita fa tsy hiteraka vokatsoa eto amin'ny firenena, fa rehefa hitanay ireo fa entin'ny fahatezerany angamba dia nangina aloha zahay satria tsy tany amin'ny kianjan'ny trésumé ihany any na nihoany an'izay fa natao anatiny lampany antenimiera-pirenena dia iarahantsika nahita tamin'ny fotoanandro ireny any fa hita sorotra ny fahatezerana sy ny fanakorontanana izay nataondreo namana ireo dia efa niezaka nangina zahay satria namana ihany ireo samy solombavam-bahoaka zahay fa ny fotokevitra sy ny firehan-kevitra no tsy mampitovy anay. Ka zahay dia manaja an'izay tsy fitoviana firehan-kevitra zay fa ao anatin'ny fifanajana tanteraka ny tokony hanehoana azy fa tsy tokony atao amin'ny fomba hafa zany. Ka raha nijoro zany zahay vondrona parlementaira maro anisa dia mahatsapa tanteraka fa efa mihoatra ny tokony ho izy no ataondreo solombavam-bahoaka vitsy anisa reo. Ka zay nahatonga anay
joro sy mitsangana amin'izao fotoana izao a anisany hampahalala ny vahoaka malagasy na dia efa nanao izany aza namana isasany any amin'ny distrika misy azy dia haneho zahay amin'ny vahoaka malagasy rehetra miantso azy ireo a ho an'izay olona tsy tia korontana, izay olona tsy tia ny verena ny fanonganam-panjakana eto amin'ny firenena, izay olona mahatsapa fa tsy miteraka vokatsoa ny koronta sy ny fanakorontanana fa vao maika mampietry ny fahasahiranam-bahoaka ka izay no antsoina ny namana rehetra sy izay olona tsara sitrapo mba hiara hampiseho an'izay zavatra izay fa tsisy ahazo tombontsoa amin'ny fiverenana indray amin'ny korontana sy ny teteza mita sy ny fanonganam-panjakana izay tsy mahasoa ny firenena. Dia hiverinay fa manana didy amin'izany izahay amin'ny mahavondrona parlementaira maro anisanay satria raha ohatra ka hangina fotsiny izahay nefa ny zavatra fa mihoatra ny tokony ho izy dia hiverinay fa fahadisoanay amin'ny mpiarabelona sy ny mpiaramonina eto amin'ny firenena. Izay ny lazako hoe mijoro zahay mba hiaro ny ara-dalàna zany hoe azo ny atao ny manao an'izay fa tsy de hiditra amin'ny resaka lalàna amin'ny atsipiriny aho satria tsy de mpahay lalàna loatra fa raha ny lalàm-panorena no jerena dia voasoratra ao izany ary misy zavatra maro nolazainy izany ka manoloana an'izay de heveriko hoe ny fitsarana avy mombana lalàm-panorena no natokana hitsarany fahatsanganany zany hotcours de justice zany raha ohatra ka tsy tratra fa tsy amin'ny alalan'ny fanerena, tsy amin'ny alalan'ny fampitahorana zay ataony reto sorobavahoaka vitsy anisa reto a no tokony hanehony an'izay fa tahaka nataonay rehefa nandany an'iny lalàna iny zahay ka namoaka ny fanapaha-kevitry ny HCC dia zahay manaja an'izay satria rafitra mipetraka mahaleo tena eto amin'ny firenena ny hotcours de justice dia rehefa namoaka an'izay décision zay izy dia nanaiky zahay na dia nandany an'ireny lalàna mpifidianana ireny ka raha ohatra ka manapahendrena ireto namanay ireto dia efa nametraka an'izany rekety na desiansy zany tany amin'ny HCC ry zareo dia tokony hiandry ny décision avoaka ny HCC fa heveriko angamba tsy mety ny fanerena na fampitahorana tako angamba tsy tokony izay ny tondrana azy fa zavatra hafa zay raha ohatra ka lalàna indray no olazaina sy horesahina hoe ny olona hamoaka didy ny terenao sy ampitahoronao dia karazana hoe fanerenakolaka sy fampitahorana dia tsy mety angamba zay raha ohatra ka ny lalàna fa raha ohatra ka io lalàm-panorenana io no jerena dia raha ny fahalalako azy tsy dia mpahay lalàna aho dia tokony hisy mizanakisation ny antenimerampirenena ny ny fiampangana ny filoham-pirenena ary zany filoham-pirenena zany a dia mazava raha ohatra ka ny resaka fampiatona azy amin'ny asany no jerena dia voalaza amin'ny article 49 sy article 50 zany amin'ny lalàm-panorenana fa zaho tsy mahay lalàna ny hotcours de justice no natokana hitsaran'izay dia ho anay vondrona parlementaira maro anisa dia miandry ny didy avoaka ny hotcours de justice zahay ary mametraka ny fahendrena sy ny fahaizana amin'ireo matoa reo no mipetraka sy ao dia matoky an'izany zahay fa heveriko angamba fa ny fitsarana sy ny fanerena atao dia tsy mahasoa ny zavatra tokony ho tsapany namananjaka mbola tsy tonga tany amin'ny hotcours de justice ane na ireny lalàm-pifidianana iny dia efa nitaona ny vahoaka hirotsaka eny an-dalambe ireto sorombavam-bahoaka vitsy anisa reto zany midika fa korontana tanteraka zany a no eretsereti hatao fa raha ohatra ka tena natoky ny rafitra rehetra ry zareo raha ohatra ka tena manara-dalàna ry zareo raha ohatra ka zay voizindreo satria ny tsikera sy ny teny maro zay afafy eny amin'ny kianjan'ny 13 mai dia tena milaza mihitsy fa reo no olo marina sy mahitsy eto amin'ny firenena nefa
angamba raha ohatra ka misy ny fotoana tokony hitenenany zany any aoriana any dia azo atao tsara ihany ny miresaka azy ireo fa tsy mahasoa zany, tsy misy vokatsoa ho azo ny vahoaka malagasy amin'izany, fa amaha ray antsika zany a raha ohatra ka tandrazana ti no eritseretina hoe hotiavina dia aoka ny fifampiresahana sy ny fifanajana zay no heveriko ho mety ho antsika malagasy zany. Fa tsisy olona nahazo tombontsoa tamin'ny korontana sy ny fanakorontanana teto. Hatramin'izay raha vao ny korontana no misy dia lazaina hoe krizy, krizy. Dika zany any tsy tsara ny ny krizy. Fa hoana zany no eretseretinao haverina foana eto amin'ny tandrazana, eto amin'ny firenena. Lazainao fa sahirana anao vahoaka malagasy, tianao ny vahoaka malagasy. Fa inona no mahatonga anao mbola korontana indray no hoentinao ho an'ny vahoaka malagasy? Ny korontana ve misy tombony ho an'ny vahoaka malagasy sa vao maika mampihitsoka an'ny vahoaka malagasy? Dia zay no mahatonga anay miresaka hoe raha mitabataba ireto namanay ireto dia tsy tabataba koa zahay. Ka raha izay no ilazana anay hoe mangina dia aleo zahay mangina zany a, satria ny fitabatabana hiteraka korontana dia heverinay fa vao maika fampiotsohana ny vahoaka malagasy any amin'ny hantsana lalina. Amin'izay indrindra koatrany hoe fanenjehan'ireo zavaboka telo amby fitopolo amin'ny fanetsahan'ny filoham-pirenena ny lalam-pandrenaka tsy fametrahana zay tsy manana amboa izy a, eo ihany koa ny nambaran'izy ireo ny matonanoka ny mpitondra ankehitriny amin'ny fahoriana korisifahana ny fiainam-bahoaka ihany koa. Ianao zavaboka, ahoana ny fahitana zay? Ny firesahana ty fiainam-bahoaka ty tsy vao androany, tsy laza lavitra be fa manjary lavabe ny fanazavana. Fa inona no ahatonga ny korontana tamin'ny taona 1900? Lazaina ne tamin'izany fa sahirana ny vahoaka, nisy ny olona maka ny tany izay azy na tsy azy sy ny sisa. Io zavatra voizina androany eny amin'ny kianjan'ny 13 mai io dia efa nivoizina ne tamin'ny taona 1900. Ny olona zay ny voyan'io tamin'ny 1900 dia nitondra nandritra ny 5 taona ny tetezamita. Dia ankehitriny mbola mivoy izay ihany. Raha izy koa ohatra ireo syndika reo, ireo syndika reo ne tamin'ny fotoanandro zany any efa nitaky ny zavatra maro tamin'ireo zavatra takiny ireo. Dikan'izay ny teo aloha tsy nahavita. Ny olana zay efa nahazo ny vahoaka malagasy tamin'ny fotoanandro zay dia mbola tsy voavaha, satria ny firenentsika dia voasazy noho ireny tetezamita lavabe ireny. Zany hoe fanonganam-panjakana zany nahatonga ny fitondrana tetezamita. Dia zay zavatra zay zany tsy ekena no tsy tokony haverina eto amin'ny firenena, satria vao maika hampihitsoka ndraika ny vahoaka malagasy amin'ny zavatra tena tena fahasahirana tanteraka. Ka ny filazana ny fahasahiranam-bahoaka na mananjaka dia izany fomba fitenin'ny mpanao politika hakana seza sy hitiavan'ny vahoaka azy handraisana fahefana. Fa tsisy olona afaka hanao mirakila io n'iza n'iza amin'ireo izay milaza ankehitriny fa mitsinjo ny fahorim-bahoaka reo. Ary zaho dia tsara mametraka sy manaritra antsanjany ny vahoaka malagasy ho aza lahim-panahy amin'izany. Fa tsy misy na dia iray amin'ireo raha tonga amin'ny fitondrana ka afaka hampidina ny vidimbary ho 50 ariary, efa nolazaiko izany. Miakatra foana io tsy eto Madagasikara ihany fa na any ivelany miakatra foana ny vidim-piainana. Ny fitondram-panjakana miezaka hanarina ny fiainam-pirenena, ny mpanakorontana miezaka manao izay fomba rehetra hikapanana zany fanarenana zany mba handraisana fahefana indray hiverenana amin'ny tetezamita izay farany tena nahatonga ny gaboraraka teto amin'ny firenena. Na tiana na tsy tiana, ny fitondrana tetezamita no nahagoragora ny fitantanana ny harem-pirenena. Amiko raha ohatra ka tena fitiava-tanindrazana na fitsinjovana an'ireo vahoaka malagasy izay dradradradray natao fa tohatra hiakarana eo amin'ny seza, fa tena fitiavana ho azy sahirana raha ohatra ny ny zavatra izay azo ny olo ireny tamin'ny fotoanandrony ireny no mba nanorenana zavatra teto an-tanindrazana hitsinjovana an'ireo olona farany sahiranareo. Raha ohatra ka ny volana angonina nandritra ny fotoanandro nitondrana
tamin'ny goragora tamin'ny raharaham-pirenena ka nanorenana mitovy amin'ny zavatra taony ray aman-dreny ery Pere Pedro ery amin'ny olona farany sahirana ery dia za mahatsapa hoe resy lahatra raha mitolona ry zareo hoe tena mitsinjo ny fiainam-bahoaka tokoa reto olona reto dia andeha ampina fa zaho aloha namananjaka sy ry vahoaka malagasy a dia tsy resy lahatra hoe tena fitiavatanydrazana sy fitiavana ny vahoaka sahirana no hitolomana no ampirisihana ny olona haka fahefana tsy amin'ny alalan'ny fifidianana fa ny mbola hamerenana ny gaboraraka sy ny tetezamita ka hanangonana ny harem-pirenena hampitomboana ny fananana zay efa aorona sy mipetraka any ampitan-dranomasina ka raha milaza hoe fahorim-bahoaka dia zaho tsy resy lahatra hoe tena fahorim-bahoaka no anaovana an'izany fa fitiavam-pahefana sy tiavan-tseza tsy fijerena vahoaka zany ho anay mpanao politika fomba filaza ihany hoe zahay mijery anareo vahoaka ny fitondrana tsisy fitondrana tsy mijery vahoaka zany fa ny tena marina fitiavan-tseza ny mpanao politika rehefa tsy ao anatin'ny fitondrana anao a dia sahirana hoe ahoana ny fomba hazahoko fitondrana nefa mahatany demokratika antsika raha ohatra anao te haka fahefana sy fitondrana dia tokony amin'ny alalan'ny tsodrano tsodrano ny fifidianana zahoaka ny vahoaka malagasy tsy vaky volo no mandatsaka ny vatonao anatin'ny irina ka raha ohatra anao matoky tena fa tena tia tandrazana sy tia ny vahoaka malagasy ary tia ny vahoaka malagasy a dia tokony hiandry fifidianana hazahoanao tsodrano a hitondranao nyity firenena ty fa raha ohatra ka ny tantara no jerena dia zay nanongam-panjakana aloha dia voaongana koa dia zay foana ve no iaina antsika eto mba jereo ny tantara hoe izy amin'ireo no nanao fifandimbiasam-pahefana ara-pomba demokratika tsika no mamaly azy ry vahoaka malagasy fa zay nanao herisetra nanandatsa-drano ny dirany teo amin'ny fitondrana dia zay ihany koa ny afarany teo ny olona zay tena sakay sy maso ho ny fomba fiteny ny ady ny vahoaka malagasy zay tsy manan-tsiny maty di zao ny afarany a mifampisakambina indray di maty zay maty a eto indray ntsika aloha hiaraitolona hanalany ity amin'ny alalana izao everiko zany tsy fitiavatanydrazana zany tsy tokony atao sorona ny vahoaka malagasy ary tsy tokony atao famendrofendrona ny fahasahirana mbahoaka fa tsisy olona afaka hahavita mirakila na mazi eto ka hoe zao de zao de ataoko an'izao rehefa tonga amin'ny fitondranao zany vinavina daholo zany na dia tsy tia ny sasany aza ny fisandratana 2030 de inona no anaovanao IM nga zany moa zavatra tonga de azo hoan'ny vahoaka malagasy ny IM mbola famendrofendrona zany ka zay zany no mba tiako holazaina hoe ny resaka fahasahirana mbahoaka petraka ekeko zany fa misy ny fahasahirana mbahoaka miezaka amin'izany fitondram-panjakana tsy mahafa-po ekeko tsy mahafa-po fa misy ny dingana atao fa tsy afaka ihoatra n'izay tokony hatao izy satria latsaka lalina loatra ny fahasahiranana na azo ny vahoaka malagasy tsy izao fitondrana zao nahatonga azy fa nanomboka tamin'ny 72 mahoanao no nitaky ny mpianatra tamin'ny fotoanandro zany sahirana reny ny fandimby ireny dia samy namela takaitra ho an'ny vahoaka malagasy ka zay ny mahatonga anay hoe tsy nikorontana tsy ny fanakorontanana tsy ny fanongana-panjakana no vahaolana fa tsika samy malagasy mifampiresaka mifandamina mifandefitra misy ane olona tsy tokony hifandefitra nefa mifandefitra amin'izao e ka inona ary no fahotana mahafaty nataon'ny filoham-pirenena hery Rajaonarimampiana zay na ny olona voasazy nampidiriny ny olona nanasazy azy lasa namany dikan'izay nisy fandeferana tao ka inona no mahatonga azy ireo a tsy mifandefitra raha ohatra ka tena tombontsoan'ny vahoaka malagasy no jerena mifandefitra mifandamina mifampiresaka zay ihany no heverina fa hitondra vahaolana amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena zao fa tsy ny fihantsiana tsy ny fanaratsiana tsy ny fanaovana teny zay manafitohina zay heverina tsy hitondra vokatsoa ho an'ny vahoaka malagasy a na ho an'ny olona re miteny ireny a dia veriko hoe tsy tsisy tombony ho azony a amin'ny teny mihoatra ny tokony hatao a
horentany horendanitra. Lazainao teo ny amin'ny tsy komi sinikorotana eto amin'ny firenena tsisy ny fanambaranam-panjakana ihany koa nefa manamafy hatrany isaky ny fanambarana ataony fa ao anatin'ny fanajana ny lalam-pandrenana izao hoentsika ataon'izy ireo izao a ary manaraka ny lalàna ahoana ny mety hoe hevitrokasi. Ny filazana hoe manaja ny lalam-pandrenana zao hoentsika zao dia tsy de resy lahatra amin'izany aho ry namananjaka. Manaraka ny lalam-pandrenana ve ny fakanao ankizy any ampianarana? Manaraka ny lalam-pandrenana ve ny fidiranao amin'ny toeram-piasana ka kanao ny olona hiaraka aminao eny an-dalambe? Tako angamba tsy tokony hifanaraka amin'ny lalàna zany, fa raha matoky tena ireo solombavam-bahoaka vitsy anisa reo a de miteny izy efa nomena fahalalahana izy zony zany, ary zany no amelana azy haneho hevitra hiteny eny amin'ny kianjany trezime. Zony maneho hevitra, zony mitaona, afaka miresaka izy hoe tongava aty zay resy lahatra hiaraka aminay hanongam-panjakana. Ny fanongoanam-panjakana ve manaraka ny lalàm-pandrenana? Miala voalaza anaty lalàm-pandrenana angaha zany? Raha misy filoham-pirenena voafidy bahoa karadalàna de eny an-dalambe anao mitondra pankarta, mitondra cercueil de milaza hoe miala, tsy anaty lalàm-pandrenana zay fa misy zavatra voarakitra ao anaty lalàm-pandrenana raha ohatra ka fampiatoana ny filoham-pirenena no atao. Raha izay no nataon'reto namanay reto a dia manaiky zahay hoe manaraka ny lalàm-pandrenana izy. Fa zao fihetsika misy zao a de ataoko angamba ny vahoaka malagasy rehetra no hitsara azy ry namananjaka, fa raha zaho manokana dia tsy zaho irery ihany fa zahay vondrona parlementaire maro anisa dia sahy milaza fa tsy manaraka ny lalàm-pandrenana intsony a ny fihetsika sy ny zavatra atao reto solombavam-bahoaka vitsy anisa reto. Ary zay no mahatonga anay mijoro miantso ny vahoaka malagasy rehetra zay mahalala sy manaraka ny raharaham-pirenena fa mivaona amin'ny zavatra noeretseretina tokony hataon'reto namanay reto ny ataony. Satria tamin'ny voalohany matoa zahay nangina de zony maneho hevitra mitaona ny olona hanaovan'ny tatitra zay anie ny angany e, afaka manao izany izy mahasolombavam-bahoaka azy. Fa rehefa vita zany a de tsy tokony ho hakany amin'ny lalan-kafa indray hoe miala eny an-dalambe. Raha ohatra ka nanao rekety ianao, raha ohatra ka agnatin'izay no eretseretinao, apetraho ny rekety de andraso ary ny valiny. Fa tsy fanerena na fampitahorana na ny mambrany ACC ampitahoronao na ny solombavam-bahoaka na izay olona manohana fitondrana de samy ampitahoronao a rahonanao a de everiko angamba fa tsy mifanaraka amin'ny lalàm-pandrenana zay. Fa zahay a de manaiky fa solombavam-bahoaka mitovy aminay ireo a namanay ireo a afaka mifampiresaka malalaka zahay a raha ohatra ka misy ny zavatra ifampiresahana. Fa raha ohatra ka eny an-dalambe sy eny amin'ny tabataba angamba no ifampiresahana de tsy anatin'izay angamba ny vondrona parlementaire maro anisa. Mety manao zay endrika fampiresahana izay satria efa tontsony hoe tsy hoenao fa maromaro misy mamboaka efa nasaina teto efa nanombana amin'izay amin'izay hoe tokony isy ny fifanantonana sy fampiresahana zay. Manahoana ny endrika zay fampiresahana fanantonana zay satria zay koa isan'ny nanenjehany sombahoaka telo amin'ny fitokolony amin'ire efa misy ny fangatahany fampiresahana indrindrandrindra le tao amin'ny antemerampirenena reny ny tokotanana amin'ireny fa tsy misy tsy fampiresahana sy fampitenena zay talohany nandaniny ny lalàm-pifidianana zao tsy mamboaka alohan'nyvonny zay manohana fitondrana milazay fampiresahana. Manahoana ny endrika zay fampiresahana izay ho aminao? Ataoko angamba fa efa maro zay fanelan'ny lanana zay efa hita sy efa misy a, ao ny ataon'ny CFM, ao ny ataon'ny FFKM a de zany de fifampiresahana zany. Na izahay samy solombavam-bahoaka koa dia afaka mifampiresaka satria tsy mpifahavalo zahay. Averiko eto a fa tsy mpifahavalo zahay ireo a fa mpinamana fa tsy mitovy hevitra. Zay no mampiavaka anay a fa zahay solombavam-bahoaka dikan'izay tsy tokony hisy hevitra hampisaraka anay a amin'izay fifampiresahana zay.
fa afaka mifampiresaka na izahay samysolombavam-bahoaka na ireo panelanelana zay efa miroso amin'izay fifampiresahana zay de heveriko hoe tombontsoan'ny firenena sy ny vahoaka malagasy zay ka zahay dia mankasitraka sy mampirisika andry zareo zay efa manao an'izay ary na izahay koa aza de miezaka mifampiresaka amin'ireo namana ireo a mba hisian'ny fitoniana tanteraka eto amin'ny firenena satria tsy misy afa-tsy ny fifidianana ihany no afahatsika miala amin'izao rehetra zao a no hampisy fitoniana eto amin'ny firenena fa raha ohatra mbola lalan-kafa no eretsiretina hatao dia fanapotehana tanteraka ny firenentsika zay fa fifidianana raha ohatra ka ny fifampiresahana amin'ny irosonan'ny fifidianana dia atao mifanaraka amin'ny lalam-panorenana fa raha vao mivaona amin'izay a dia heverina hoe tsy mitondra vokatsoa ho antsika satria ny filoha rehetra ny fandimby teto dia vitsy no nanao an'izay fifandimbiasa mpahefana zay ka tsy tokony haverina zay satria tantara ratsy sy modely ratsy eto amin'ny firenentsika ka zahay dia mahatsapa fa tsisy afa-tsan'izay fifampiresahana izay no vahaolana hialana amin'izao krizy izao mba tsy hampikorosy fahana ny vahoaka malagasy zay efa hita sahirana ary tena sahirana raha izahay avy amin'ny vondrona parlementaira maro anisa dia mazava ho azy fa miezaka hatrany a amin'izay fomba hisian'izay fitoniana zay na izay fampiresahana zay zay no mahatonga anay a tsy dia mamaly na misy aza nyresaka maharary sy manafitohina dia tsy hanao an'izany zahay satria heverinay fa tsy hitondra vokatsoa ho an'ny voaka malagasy zany efa mihatry be ihany anareo mpanao politika kava zany nareo mpanao politika ny amin'ny tokana maraingana ity krize ity a nefa hita araka nambarao misy mpalelanelana fa misy tokoa tsy mpalelana zay fa nodomaina ohatra ireo vahiny a nafanambarana tsy nisy nataony azy zany hoe tsy nahomby zany ary tsy nety zany le fampifanantonana izay ntsy fa tonga amin'ny olana ry nampanarabavao zany na ny voaka malagasy hoe aiza ny toka misinyzay setra fanatonana zay fa ohatrany hoe ho ampivera tenena hoe tokony hifanantona sa tokony tenenainy koa hoe andao hoe ry na aiza ny fotoana loatra an'izay zany a vaingana ny andrasany vao taoko angava fa marina ny any vahoaka raha ohatra ka maika ny hisiny fitoniana eto amin'ny firenena satria tsisy vokatsoa ho aho ho azo amin'izany zaho ny fanadinan'ny mpianatra afaka volana vitsy de iroso iza no hazo tombony raha ohatra ka tsy manao fanadinana ireo zanakatsikareo ny zavatra maro samihafa dia anisany sahirana noho ny tsy fisiny zay fitoniana zay ka heveriko angamba farari ny sitsiny any vahoaka raha ohatra ka maika ny siny zay fitoniana zay eto amin'ny firenentsika zahay de efa milaza tsy zahay irery ihany fa na ny filoham-pirenena eradjaonara-mampianina dia mazava angamba reny resaka nataony tao amin'ny palais de sport miantsony rehetra misokatra ny varavarany a dikan'izay vonina ny filoham-pirenena amaray mandreny voalohany azy eto amin'ny firenentsika na mety tsy ho tiany sasany aza zay a dia mbola izy aloha ny filoham-pirenena eto dika zay ray aman-dreny vahoaka malagasy izy fa tsy hoe ny eny amin'ny kianjany trezime no mankahala azy a dia manjary tsy ho filoham-pirenena izy fa filoham-pirenena izy a mbola izy no eo a mandra-pahatonga ny fahataperany zay mandany zay ka amaha filoham-pirenena azy dia mipetraka maharay aman-dreny izy ny sokatra ary nanao antsoavo fa vonona izy a ny hametraka ny rafitra rehetra mba hisian'ny fitoniana sy hisian'ny fifampitokisana hirosoana amin'ny fifidianana heveriko angamba fa zava-dehibe zany ry namananjaka sy ry vahoaka malagasy ka anjaran'ny mpanao politika raha ohatra ka tena fitiavatanindrazana ny ao aminy no tokony hiara-mientana amin'izay zavatra zay fa tsy hoe zahay efa miezaka ny filoham-pirenena efa mazavany fa misokatra de ataoko angamba fa tsy avy aty amin'ny ankilany angamba no mahatonga azy mitarazoko fa tokony hatsapa-tena zany a ny mpitarika na ny mpanao politika hoe inona ny vokatsoa ho azontsika amin'ny fahasahiranana mahaozan'ny voaka malagasy zahay de mamerina fa ny fifidianana ihany no vahaolana efa misy ireny zavatra navoaka ny seny ireny fa ho anay a dia ny fifidianana manaraka ny lalam-panorenana no azo antoka fa hitondra fitoniana eto amin'ny firenentsika.
Ny misy tsy misy angamba tsy dia mahalala an'izay loatra tsy afaka hiresaka na hilaza fa raha ohatra ka zay no ahitana vahaolana ka hampisy ny fitoniana dia hiveriko angamba tsy manana olana amin'izay iaho raha mahamila vonjy Philobert ahy solobavam-bahoaka. Raha ohatra ka ny fidirana ao anatin'ny governemanta no heverina fa hampisy fitoniana eto amin'ny firenena sisian'ny fifampitokisana eo amin'ireo zay hilatsaka ho fidiana ireo, dia inona moa ny olana raha ohatra ka izay no hampisy fitoniana eto amin'ny firenena? Fa ny lafitsarany sy lafiratsiny zany anefa nisy foana na tamin'ny ny andro ny teteza mitany nataony fiaraha-mitantana dia tsika samy nahita azy. Itiane fitondrana ara-dalàna fa tsy teteza mita e. Ny filazana hoe fiaraha-mitantana zay angamba tsy tokony hapetraka amin'izao fitondrana mijoro ara-dalàna zao, fa azo lazaina hoe azo ny filoham-pirenena tao ny misokatra ho andreo lafikery rehetra misy eto amin'ny firenena mba hampisy fitoniana hirosoana amin'ny fifidianana. Zay azo atao, zay azo heverina, zay raha ny eritreritro, fa tsy fiaraha-mitantana. Zavatra hafa raha ohatra ka fiaraha-mitantana no resahana. Ity tsy fitondrana tetezamita ka hanaovana fiaraha-mitantana, fa azo ny filoham-pirenena tao ny sokatra. Hatrao voalohany anie ny filoham-pirenena raha fijery an'io governemanta natsangany hatramin'izay, dia lafikery maro samihafa no nandrafitra an'io governemanta io e. Fa ny olana eto amin'ny firenena rehefa ianao no tsy tafiditra ao e, dia tsy maintsy manohitra anao zay satria ary anjorony. Dia hoe aonareo ihany no misakafo, zay tsy sakafo, zay anie ny tena manahirana ho an'ny mpitarika eto amin'ny firenena. Raisiko ohatra hoe tamin'ny fotoanandrony anie zahay nanohana ny filoha ny antoko MMM hajo andreny Andravelo ohatra tamin'ny fotoanandro reny zahay DEA tsy tokony, satria Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina zay filohan'ny tetezamita no nahatonga azy tsy ho kandida mpanjakana, dia anisany nisy ny fankahalana. Na tsy nanana olana amin'ny Andry Rajoelina zay satria nanaradia ny any président Hajo, dia lasa makahala tsy fidiny any Andry Rajoelina satria manaraka nyity filohany antokonay ity. Dia aty afarandray mifandamina ry zareo e, dia miresaka tsara zao miaraka anatin'ny armada. Zay anie no olana e. Dia lasa ny mpanaradia an'ireo mpitarika ireo no lasa sahirana, satria zahay zao tsy nanana olana amin'iny dia lasa nanaraka an'ity zahay dia manana olana amin'ny lerangaray, nefa ry zareo miaona ihany rehefa avy eo. Dia zay zany no anontionako an'ireto namana solombavam-bahoaka namana ireto politika eto Madagasikara hafahafa ho iaho, satria ny olona mpifahavalo maly lasa mpifankatia tsisy faharoa androany, nefa ny vahoaka malagasy ny vahoaka madinika asainao mifandona, asainao mifandrafy, asainao mifankahala, nefa nareo hiara hiresaka ihany a, hiara ho mpinamana ihany a, hiara hitovy firehakevatra ihany a, maray afaka maray. Antsika vahoaka malagasy mila mitandrina antsika amin'ny lafin'izay. Iza moa no nahatonga andreny sazy ny hatra amin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana io? Ny andron'ny tetezamita anie no nanasazy ny filoha Ravalomanana e. Ny andron'ny tetezamita anie no tsy namela ny filoha Ravalomanana hiditra eto Madagasikara e. Inona ny diran'ny filoham-pirenena Hera Jaunaro Mampianina tamin'izay?
ny filohira jorarompiana napitra azy eto iriaria eto Madagasikara na dia mbola misy azy antsazy dia lasa ny filoham-pirenena hira jorarompiana no nanana olana le olona izay nanenjika anao mafy na hatonga anao nylefa tany ampita lasa mpifankatiandray nareo ny olonao anefa ny fandrafy ny famono ny pombanao sy le pomba an'le rangaty dia lasa mpinamana anareo androany asakasakatsika vahoaka malagasy zay ny tokony hila fitandremana ho anreto mpitarika reto zany tokony ho tsapa amin'izany raha amiko fa tsy fitiavan-tandrazana tsy fitiavana ny vahoaka malagasy fa fitiavan-tseza fitiavan-tena aoka sika zany ho malina ary izany mahatonga anay anao an'io hetsika eny amin'ny kôlezium amin'le 26 io zany hiantso ny vahoaka malagasy rehetra hampiseho fa zahay dia tsy mankasitraka ny fanaovana ny vahoaka malagasy sorona hakana fahefana hanaovana fanongam-panjakana hiverenana indray mitetezamita indrindra ny fanankorontanana ny fiainam-pirenena amin'izao fasahiranana efa mahazo ny vahoaka malagasy izao zahay tsy mitaona olo ho tia an'izay olona tohananay fa manaitra ny rehetra fa tsy mitondra vokatsoa eto amin'ny firenena ny fanonganam-panjakana sy ny famerenana antifirenentsika ty amin'ny tetezamita ka manaitra ny rehetra zahay mampahalala zahay vondrona parlementaira maro anisa fa tsy mahasoan'ny firenentsika izany aoka antsika zay mahatsapa an'izay lafin'izay a mba ho tonga hanotsona an'izany hetsika hatao zany zahay tianao tahaka ny namanay hitady olona ho tenenina ratsy ho tsiratsiraina hanaovana fihetsika tsy mety fa hiteny ampahatoniana ary hiangavy fitoniana ho any rehetra sy miantso an'ireo mpitarika politika sy reto namanay reto a mba hijery tanteraka ny tombontsoany vahoaka malagasy a sy tena fitiavatanindrazana fa tsy ho azon'izay karazana hoe ny ahy an'io a fa tsy mahalala ny ampitso aho raha hoe endrika demonstration de force zany fanenikery zany a eo ataony amin'ny kôlizium no amin'ny sapotsy ho avy izao eo ho valiny ataonyireo sy ny vahoaka ny fanivana etsy amin'ny kianjatena azo heverina satria nareo ihany milaza sy ny vahoaka malagasy rehetra hoe mangina nareo mpomba ny fitondrana dia niezaka nangina zahay satria tsy te hitovy amin'ny ataon'ireo namana ireo tsy hoe rehefa mitabataba maniratsira ry zareo a de hitabataba haniratsira zahay fa rehefa hitanay fa mihoatra ny tokony atao aho ny ataon'ry zareo a de everina hoe tsy fotoana ny fahanginana intsony izao satria efa namoaka ny asese ny zavatra zay tena tsy nakafizin'zareo a de aleo tsika maro anisa mba hiseho ampahalala amin'ny vahoaka malagasy fa everina fa tsy izy intsony a ny zavatra ataon'reto namana eny amin'ny kianjany trezime raha izy koa hatrany hoe namana anjaka e ino moa ny dirany ny fiandrasana ny décision voaka ny hcc sy tondrasanao cercueil a eny amin'ny trezime andesinao mandiha andesinao manina andesinao ny sary ny filoham-pirenena tsintsy zany fa mihoatra ny soatoavina mahamalagasy nefa de tonga amin'izany tsika noho ny fitiavan-tseza noho ny fankahalana nefa samy malagasy nefa misy fotoana tsy maintsy hiarahana ihany de zay no mahatonga hoe aleo ny vahoaka rehetra satria tsy ny olona eny amin'ny kianjany trezime ihany no vahoaka malagasy tsy zay rehetra mitabataba ihany no vahoaka malagasy fa betsaka ny vahoaka malagasy mangina mijery sy manaraka tsy voatery hitovy hevitra aminao fa mety tsy hankasitraka koa ny zavatra ataonao ka raha ohatra mangina loatra zahay vondrona parlementaira maro anisa amin'ny zavatra zay hita fa mihoatra fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana de verinay a fa manakadisoana koa zahay amin'ny vahoaka zay ny fidy anay de zay ny mahatonga anay hiteny hilaza fa aoka hisy ny fitoniana eto amin'ny firenena tokony hirosoana ny fifidianana aoka izay ny fanonganam-panjakana tsy tokony hiverenana ny tetezamita fa nanapotika ny firenentsika
ni fandikana azy a na rapport de force zay a na démonstration de force zay a tsy de mampanina satria en politique ane ilaina ihany koa ny rapport de force heveriko hoe tsy tokony olana zay fa tanterahana ampilaminana manao ny ataony ry zareo a tsy manana olana zahay ako kosa zany a avela kosa zahay raha manao an'izay hetsika zay amin'ny samedia tsy tokony korotanina satria tsy manakorontana any anjareo zahay misy hetsika ngezabe eo amin'ny collision na de tsy efatra kilometatra gazety ngezabena ndretena tsy tahorana misy korotana be a na zavavoa na misakotaiay any a ny an'ny olona zany a amina toetra raha politika misy ohatran'zao ny anay aloha de aleo tsorona fa tsy manana eritreritra zahay a ho tonga amin'izany korontana sinsisa zany matoa efa tsy nanao an'izay hatramin'izay fa de tena taona iampilaminana io a ary iezaka zahay amin'ny fomba rehetra mba hanaovana an'izay fitandrona ny filaminana zany a eny amin'ny collision sy ny manodidina ny collision zahay de matoky a ny vahoaka anay zay vahoaka hendry matoa hatramin'izay a niaritra ary nijery ny ataondreo namanay ireo ka raha ny aminay manokana dia matoky zahay a ary miantso ny vahoaka rehetra hotony a fa tena mpilaminana tanteraka ny hanaovanay anio hetsika io fa raha ohatra ka ny avy amin'ny ankilany no mieritreritra an'izay a dia ataoko angamba zaho matoky a fa solombavam-bahoaka ihany koa ry zareo a mitovy aminay a tsy de hanana tombony amin'izay fomba hampiadina ny samy malagasy zay a fa reo angamba nahanao an'izay hetsika zay a de eo amin'ny toerana zay fananaovany azy eo amin'ny kianjany trezume ny hanaovany azy ny anay any amin'ny collision a de ataoko angamba samy manao ny azy io a sakamalao sy avozo samy manany hasina ho azy de asehony eo ny azy asehony anay fa zay zavatra zay a ny tiako ho marihina sy hamafisina dia tsy tokony ho hiteraka an'izay korontana zay fa mba samy hahatsapany ankilany sy ny an-daniny fa samy misy vahoakany na ny eny amin'ny kianjany trezume na ny reto vondrona parlementaira maro anisa reto ka reo vahoaka reo a de tsy manana eritreritra hoe korontana fa mitady fitoniana sy filaminana ny ankilany te haka fahefana nefa tokony hampahafantarina azy fa amin'ny alalan'ny fifidianana ihany a no akana fahefana mila tenenina zay sy hampahafantarina ho an'ny ato de zahay mahatsapa hoe fifidianana ihany no akana fahefana fa tokony hahandry fa tsy ho sendahotra amin'ny zavatra taony reto namanay reto de zay zany a ilaina zay mba ampahalalana mba hirosoana amin'ny tena hoe fitoniana fa tsisy afa-tsy ny fifampiresahana ihany ho iaho no afahana mamaha ny olana ny olona miady rehetra ny tany miady rehetra eran-tany a de tsy maintsy mifampiresaka no ahitana vahaolana fa raha ohatra ka hiridiriny ianao zay tsy hiteny amin'iza n'iza de ataoko any any tsy tokony hoe ti an-tany ane zany ianao fa raha mbola olombelona ety ianao aza mirehareha hoe ny anao ny tena marina na ny anao ny tena mahitsy fa tsisy olombelona marina zany ety ambony tany raha ny soratra masina andresahana raha ihany ny marina de jesosy fa io rehetrarehetra reo de samy olombelona ny rehetrarehetra ka raha samy hanamary tena de tsisy zavatra vanona ny eto na anao mizahozaho milaza fa anao ny tena mahitsy tsy tia kolikoly tsy tia an'izao iza moa ny mahalala fa tsy fotoana hitenenana an'izany fa raha misy fotoana ane azo lazaina zany rehetra zany fa hiteratra vokatsoa ve ho antsika sy ho an'ny firenentsika zay tsy io satria tosy hoe fahafaloosy anao le sy mavoaka fa samy mampisehonihery sy tanyna fampisehonkery tena mikiatra tena kolome efa lavalava ihany a le fampisehonkeryny sombavoaka manana fitondrana sakotso abyzao io indray matoana sa mety toy ihany koa zay fampisehonakery zay a maharitra marava tonga amin'ny fitadiavana vahaolana amin'ny krisitanteo zay angamba tsy manao an'io hetsika io a hampiterahana korontana
fa nataonay ny hetsika mba hampahalalana ny vahoaka tsy voatery ny pombana ihany fa ny vahoaka malagasy zay tsy miteny tsy fantatra hoe aiza ny tena heviny no anehonany zany a hilazana ay koa zany a fa izao ny fipetraky ndraharaham-pirenena dikan'izay a zahay tsy manana eritreritra hoe hanohy an'izany hetsika zany satria ino moa ny hanaovanay hetsika isan'andro zahay tsy zahay mahalala hoe fitondrana ara-dalàna mijoro sy misy eto amin'ny firenena ny solombavam-bahoaka mazava fa any amin'ny lapany tsy mba zaza no natao hivoriany hanatanterahana ny asany ko ina no handaninay andro hanaovana hetsika any amin'ny toeran-kafa nefa ny session parlementaira misy ny eny ny antenimera roa tonta dikan'izany hanohy ny asanay zahay amin'ny maha solombavam-bahoaka sy mahasenateranay a fa ny hetsika nataonay andro sabotsy a malalaka ny rehetra dia izay no angavinay hoe andao hiara-mientana antsika rehetra zay mahatsapa fa tsy laina intsony hisy eto amin'ny firenena ny fanokanam-panjakana sy ny tetezamita tsy laina ny fanakorontanana fa tsy miteraka vokatsoa dia izay no anaovanay antsoavo any rehetra zany a mba hilazanay fa misy vahoaka malagasy a zay tsy tian'izay korontana zay a eto amin'ny firenena aseho zay sao variana reto namanay reto a fa hoe reo olona eo amin'ny kianjan'ny 13 mai ihany no vahoaka malagasy dia aleo tahirina kely ry zareo a fa variana fotsiny ao dia mbampahalalana hoe tsy ireo ihany ane ny vahoaka malagasy e fa misy reto vahoaka malagasy reto ihany koa tsy mankasitraka ny fanakorontanana hatao eto amin'ny firenena tadika ny hetsika amin'izao fotoana izao a le misy ny feo teo aloha ny amiatoko miandravana ny antenimeram-pirenena tato aloha indray a nareo avy amin'ny solombavam-bahoaka izay mpanomana ny fitondrana lazany aminy tokony ampitoana amin'ny asany reo solombavam-bahoaka izay tsy manatrika ny fividiana aizaizany fandehan'izay rehetrarehetra zay raha inivy ny antenimeram-pirenena tokony resahana amin'izao fotoana io angamba samy manana ny fomba fieritseretany rehetra everiko angamba fa zony solombavam-bahoaka koa no milaza izany ary ny lalàna dia milaza fa azo atao tsara ny mandrava ny antenimeram-pirenena ka raha ohatra ka misy ny solombavam-bahoaka mitahaky an'izany dia heveriko angamba fa heveriny izay no mety hampisy ny fitoniana ny ankilany a mety miziriziry amin'izay dia zay zahay samy solombavam-bahoaka no mifanao an'izay tsy ferana zay satria betsaka ny resaka mandeha fa moa ve zay hiteraka vokatsoa fa ho anay vondrona parlementaira maro anisa solombavam-bahoaka sy senatera dia miaro ny rafitra rehetra misy mijoro araka ny lalam-pandrorenana eto amin'ny firenentsika zay ny tanjonay fa zahay tsy mba naman'izay mpandrava hiteraka vokatsoa ve ny fandravana fa zay voalaza ny lalàm-pandrorenana rehefa tampotra ny mandany filoham-pirenena arosoy ny fifidianana rehefa tampotra ny fepotoana tokony hiasan'ny solombavam-bahoaka arosoy ny fifidianana zay ny tandronay vondrona parlementaira maro anisa fa eritreritra raina roa angamba zany a fa heveriko a fa zony filoham-pirenena ihany koa no manao izany satria voalaza ny lalàm-pandrorenana rehefa tsy misy moa ny solombavam-bahoaka miasa tsisy ny lalàna tapaka eny amin'ny antenimeram-pirenena na ny antenimeran-dolona moa tsy voakasiky n'izany fa ny antenimeram-pirenena no voakasiky n'izany a dia zony filoham-pirenena zany fa ataoko angamba fa hatramin'izao a mbola tsisy zany eritreritra an'izany ary zaho dia midera manokana sy mankasitraka ny ray aman-dre ny filoham-pirenena hera-janaramampianina na dia lazaina maro ny zavatra voizy na etseroa dia tena ray aman-dreny tokoa izy fa raha ohatra ka ve ka ny ray amin'ireo mpitarika amin'ireo mpitarika eny amin'ny kianjan'ny 13 mai ireo no anaovana io zavatra atao an'ny filoham-pirenena io dia mino ve tsika ry vaoaka malagasy fa ho naharitra an'io izy zany hoe tena mipetraka maharay aman-dreny azy izy araka ny fanoharana any atsimo any androy hoe satraha ny ray aman-dreny satraha mahaleo ny sarotra ninino zavatra mahazo azy iaretany maharay aman-dreny azy tena mipetraka amin'izany ny filoham-pirenena fa raha ny ray amin'ireo anie na mananjaka anaovanao an'io tantara be teny andravonantsika sy amitenana izay voalaza teo izany eto ampamaranana angamba dia
miantso manao antso ny vahoaka malagasy rehetra mba hanana fahatoniana manoloana izao savorovoro misy eto amin'ny firenentsika izao, ary manao antso avokoa ho anareo rehetra izahay solombavam-bahoaka na senatera na vondrona parlementaira maro anisa, mba ho tonga hanontrona ny hetsika izay hatao eny amin'ny kôlezium amin'ny asabotsy eny amby roapolo izao, mba hiarahaneho sy hampiseho amin'ny piray firenena amintsika sy ny any ivelany fa misy ny vahoaka malagasy izay tsy mankasitraka tanteraka ny fanakorontanana, tsy mankasitraka ny fanonganam-panjakana, tsy mankasitraka ny famerenana anty firenentsika ty amin'ny tetezamita. Andaontsika haneho amin'ny firenena sy ny vahoaka rehetra fa mbola misy sy mijoro zao fitondrana zao, ary tsy misy afa-tsy amin'ny alalan'ny fifidianana ihany no hampisy fitoniana eto amin'ny firenentsika. Koa izany no angamba no hafatra petranay ho an'ny vahoaka malagasy rehetra, ary atao ampilaminana zany mahazo matoky nareo fa efa voarafitra sy voapetraka tsara ny fitandrona ny filaminana mandritra an'izany hetsika hatao amin'ny enina amby roapolo ty volana ty izany. Ia isaorana ilavianao tompony tondra izay fanazavana izay teto amin'ny fandaranota ny telepisory Madagasikara izay ampasahevina antsika tany antokantrano fahahiny fandarana tamin'ity alina ity ny solombahoaka nombe androy mila vonjy Andriasy Philomère, dia isaorana inao fahahiny teto amin'ny telepisory Madagasikara tamin'ity alina itya isaorana ilavian koa isika tany antokantrano anaraka izany atrafarany ary mametotonao antsika ho amin'ny manaraka indraiky velona tompony.